Rehefa mitifitra anareo dia afaka tifirinareo koa. Misy mantsy mbola miteny hoe mbola samy mitifitra akia, rehefa mitifitra anareo dia afaka tifirinareo koa. Dia afaka arahanareo traingoanareo jusqu'any amin'ny tranony. Ireo rehetra rehetra izay manao ana izay mitifitra anareo amin'izao ireo afaka ataonareo amin'izay maniny maniny. Ny armée nefa miaraka amintsika. Donc rehefa mitifitra anareo dia ataovy koa. Efa tsy hianina intsony izany e, ireo a efa manao adin'ny olona mitsipaka. Ilay Andry Rajoelina efa niafina any amin'ny ambassade de Madagascar de France. Efa nitsoaka amin'ny premier ministre efa nitsoaka any amin'ny ambassade de France efa mitsatsaka efa mitsatsaka pory daholo fa tonga dia ataovy manimanina. Je sais pas si PM ça veut dire quoi PM mais on m'a envoyé le texto PM. Donc a ataovy manimanina. Mpiteo-pory ihany. Za aloha ny raha zahako manompaka na dia efa mampitehako. Ah, rehefa manenjika anareo amin'ny basy dia afaka averenina amin'izay. Tsy haiko nareo na mahatakatra an'ilay izy hoe afaka mamaly amin'izay zao. Tsy resaka hoe anona intsony io hoe manifestation anona fa rehefa mamono anareo dia vonoy. Avereniko rehefa mamono anareo dia vonoy. Rehefa mamela anareo izy androany dia veleso. Rehefa mitifitra anareo dia tifiro. Rehefa andeha handrapa andre tsy satria mantsy andeha hangalatra izy andro any hariva dia any ny maramila miaraka amintsika. Tsy haiko nareo na mahatakatra an'izany hoe rehefa maramila izany miaraka amintsika dia afaka ataontsika amin'izay ny tokony atao. Satria voilà. Efa nanisy cagnotte ao amin'ny maramila nalefako ambany ao. Ameo je demande à la, la, la diaspora d'envoyer de l'argent sur cette cagnotte là. D'envoyer de l'argent sur cette cagnotte là, c'est pour nos forces armées parce que vu qu'ils ne sont plus rattachés au gouvernement, enfin rattachés, c'est vu que les Andry Rajoelina n'est plus rattaché à eux, du coup il, il, il est capable de couper les ny anana rehetrarehetra, ny vola sy ny tariny Fa maramila efa miaraka amintsika dia rehefa zany ary rehefa maramila miaraka amintsika dia tsika tsy maintsy hoe manome anazy ny manome anazy ny karamany. Azonareo? Du coup j'ai fait une cagnotte alefa ho an'ny maramila any. Jereko ny story. Dia ny tranon'ilay bomba clad traingo ihany. Traingo daholo androany a. Androany a. Tena ataovy hoe traingo daholo ny tranon'ilay bomba clad, le Augustin, reo rehetra rehetra izay namadika tanindrazana reo, le colonel Tozo, reo rehetra rehetra reo a. Tsy maintsy atao izay. Ripahana daholo ny tranon'ireo, doro-pory ihany. Tsika tsy hoe an an, tsika tsy le tsika tsy mpandroba fa tsika kosa mamerina ny justice. Ny raha latsaka hatramin'izay an, ny raha latsaka hatramin'izay misy ihany io, misy inona moa no tiako tenenina, misy takalony io, misy misy lanjany io, tsy tsy afaka ariparipana ohatran'ny fotsiny ny ràn'ny tanora malagasy. Fa le Augustin no nanao an'iny ordre iny a, le Augustin nanao an'iny ratsy iny a, le bomba clate nanao an'iny a, izy mianakavy no nanao an'iny, de reo akoho vavy izay naneno ndrikala Rinel, ndrikala Rina, reo rehetra rehetra reo koa sakany daholo. Tsy maintsy hoe alefa en justice, de justice nationale aloha ny a, zay vao justice internationale. Dia arakaraka ny lanjan'ny azo anazy ao amin'ny national ao no no andefasana anazy auprès du cour du pénal international. Reo zany a tsy avelantsika mivoaka ny territoire fa tsy maintsy azonareo ny tiako tenenina sujet Sujet. Cynthia, et ce mec, zay olona miaraka amintsika aloha dia miaraka amintsika. Zay. Zay olona miaraka amintsika dia miaraka amintsika. Ce mec, il est venu pour euh, faire les manifestations avec nous. Qu'il vienne avec nous. On le prend à bras ouverts. Ny objectif antsika asa miasa manaiky elingelenina fa manala an'ilay Rajoelina amin'ny toerany. Manala an'ilay bonga plaque amin'ny toerany. Manampy an'i Capsat. Manampy ny efa noteneniko anareo hoe ny sous sy ny officier hoa efa tsy mila efa leo an'le direction manemany be pory ary de zay io io fandehany io donc nous on les soutient jusqu'au bout De nefa nalefa koa ny cagnotte a, de mandefa mandefasa asio vola ao. Fantatrinareo tsara fa tsy maintsy hoe orienté any amin'ny karaman-dry zareo a, satria ndry zareo ny aty tsinona hiady any a, fa le Andry Rajoelina mbola misy ny hitanareo ireo imperialiste rehetra rehetra ireo, ireo olona manam-bola be dia be ireo karana ireo, ireo faty tsinopo ireo, ireo fatim-bazaha po ireo, mbola mi-defendre ny intérêt andreo dia izay mahatonga anazy mbola mbola mitsoaka any amin'ny ambassade frantsay. Ao amin'ny ambassade frantsay ao izy no mitsoaka. Donc a mila alaintsika daholo ny fitantanana ny G6 ny vady aman-janaka an'ireo G6 ireo a mametsenao Ivato. Ça c'est juste une piste. Hmm? Ny ny toby androany a efa misaraka zao ny force. Sasany a nandeha nanao nanakana ny manifestation dia ny sasany amin'izay andana makany amin'le toby ihany dia azonareo ny tiako tenena nepalisation nepalisation any amin'ny toby Fort Duchesne nepalisation. Re, zao rehetra zao zany a Reo a tsy hanana bala mandrakizay fa efa efa manomboka mitsoaka aty le Ravatomanga sy mitsoaka pory daholo etsy izy rehetra rehetra lasa niafina any amin'ny ambasady. Tsy haiko nareo na mahatakatra an'le zavatra. Tsika koa afaka mi-bloquer koa. Tenentsika so afaka somentsika ny ambasady an dia hody any amin'ny taniny any. Dia afaka bloquer-tsika koa ny izay zavatra tokony hiditra ao na ny électricité na ny rano na ny approvisionnement tsy afaka afaka tsy manao approvisionnement ny ao intsony koa tsika. Afaka atao koa zay. Le nosaka ty misy menace d'extrême plus euh, pour plus d'informations voir ce compte TikTok. Ah, le nosaka ty ah. Tazomintsika. Raha o rehefa miala le Andry Rajoelina dia ireo rehetra rehetra ireo tsy afaka manao ininona satria haute trahison. Acte de haute trahison. Tsy afaka manao ininona. Donc le nosaka ty kobonareo. Ny objectif aloha ny amin'izao a dia miala le Rajoelina, avereniko aminareo ny objectif amin'izao a dia miala le Rajoelina. Asorina teo a ny homamiadana izay nampiana ny tsy fihinany antsika sy ny metastase-ny rehetrarehetra. Ny rehetrarehetra mihitsy ny asorina teo daholo. Ça a gangrené la haine chez nous, ça nanomotika ny fiainantsika malagasy a, tokony miala amin'izay. Dia ho hitantsika eo ny tohiny a, fa tsika manohana ny capsat. Tsika manohana ny, tsika solidaire daholo, izay olona miaraka amintsika rehetra rehetra dia efa nitenena hoe solidaire tsika dia ao anatin'ny solidarité izany tsika izao. De oui, oui, bah écoutez, euh, c'est à vous de vous mettre devant l'ambassade de Madagascar, de cause io aloha eo hoe sortez-moi ce Andry Rajoelina enterré dans l'ambassade. Hitanareo anjarantsika vahoaka no mandeha mihetsika any amin'ny ambassade de, de France amin'izao dia milahatra eo alohan'ny ambassade de France hoe avoatao a le Andry Rajoelina. Tena milay zany, milay zany. Dia avoatao hoa le Andry Rajoelina. Fa le maire io ve miaraka amintsika sa tsy miaraka amintsika e? Maire an'izy io, maire an'Imerintsiatosika, maire an'Imerintsiatosika miaraka amintsika. Dia endraso eo dia hoe avoay teo ilay Andry Rajoelina fa tsy maintsy tsarana eto amin'ny taninay lohany. Zay vao mandehandeha mankany an-dafy any. Dia ireo gendarme rehetrarehetra izay namono sy nanome ordre rehetrarehetra ireo koa tsy maintsy tsarana eo amin'ny tanintsika alohany. Satria nanao zavatra mamoa faty teo amin'ny tanintsika dia tsy maintsy tsarana eo amin'ny tanintsika alohany izay vao mandeha mivoaka any. Miafina ao amin'ny ambassade mihitsy le ra miafina ao ka. Le maire ohatra ny misekopory be zany sady c'est qui le maire? Est-ce que c'est un maire qui est avec nous ou qui est contre nous? Zay ny anontaniako zay hoe iza no mitondra anazy, iza no mitondra tolona ny contre manifestation ampita eo. Raha ohatra hoe le contre manifestation ampita eo iza? Ahoana? Fa raha ohatra kosa hoe miara miaraka amin'ny ohatran'ny mahalasa saina ihany. Moi je te dis il est avec nous. Rehefa miaraka amintsika le maire dia miaraka amintsika aloha izy. Miara manala an'le Randry Rajoelina. Raha nahavita natondra olona be dia be izy dia milay izany. Fa inona ny problème? Satria nga atahorana? Fa iza no matahotra an'iza alohany? Ny zavatra ny zavatra important indrindra dia le ny Andry Rajoelina miala eo amin'io pouvoir io. Zay. Tsy haiko na le PM vaovao na le taloha fa nitenenana anahy fotsiny hoe ny PM lasa nitsoaka ao anatin'ny ao anatin'ny ambassade ao miaraka amin'i Andry Rajoelina. Tout à fait, on s'en balèque. Et de toutes les façons, zay ny atao hoe démocratie ry ty a. Le ohatra hoe tsy maintsy hoe misy olona andeha hi-présenter au présidentiel dia tsy maintsy hoe zay ny démocratie. Dia mila tsarana eo amin'ny tanintsika dia anjarantsika mieritreritra hoe ahoana ny hitsarana anazy ary raha tsy izany raha tsy manome lesona momba an'io tsika tsy azo lesona ny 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 gouvernement arina. Teneniko anareo hoe raha tsy manome lesona momba an'io tsika tsy azo lesona foana le reo pa reo reo miakatra eo ambony pouvoir reo a dia mampinanema ny vahoaka. Fa rehefa mahazo lesona indray reo a dia mipetraka mamitsaka pory a dia tena hoe hiasa ho an'ny tanindrazana amin'izay. Reo imperialiste reo, reo za reo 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 karana sy ny antariny reo tsy nanome vola hatramin'izay reo a, tsy nanampy ny vahoaka malagasy fa nijery sady mbola naminampy ny le Andry Rajoelina nanome vola pory tamin'ny le Andry Rajoelina sy ny mpandraharaha malagasy izay nangatahana vola ka tsy nanome de ho tadidinay koa. Oh, je dis tout simplement que ça là c'est ny combat antsika malagasy. Zao a no ora efa mivaha efa miaraka amintsika ny armée. Ze mpandraharaha karana nana reo rehetra rehetra reo a nanampy an'le Andry Rajoelina daholo nijanonany teo. Ny aferan'ireo zany afaka mipoaka pory daholo. Donc miakatra tetezamita tabory. Tsy maintsy hoe miala le Andry Rajoelina ary tsy maintsy hoe tsy mijanona eo tsony mihitsiny. Tsy maintsy hoe miala io ary tsy maintsy asorintsika io. Tokony asiana conseil kely foana le lacrymogène. Ouais, asiana rano an. Tonga dia totofana rano le lacrymogène iny tsy afaka manao inona iny. Hitanareo hitanareo le rano sotroinareo ireny, le rano hoentinareo na rano maloto io na rano iny dia totofy rano dia tsy afaka manao inona iny. Bombe lacrymogène iny dia tafitapeno. Rehefa avy eo tapeno am-po, zay anie teneniko hoe tapeno am-po e. Tena marina mihitsy zany fa kle, zay teneniko anareo zay hoe efa miafo efa miafina ao amin'ny ambassade eo dia endraso eo amin'ny ambassade eo hoe tsy mahazo mivoaka e. Tsy maintsy mivoaka dia tsy maintsy mivoaka fa eo amin'ny ambassade de France izy no miafina amin'izao. Averiko aminareo ny Andry Rajoelina dia miafina ao amin'ny ambassade de France amin'izao. Dia ny vol rehetrarehetra ny ny Ivato bloqué eo. Bloqueo ny vol retraretra. Reo gendarme reo mbola mamono anareo vonoy pory any amizay. Averiniko aminareo reo gendarme mbola mamono anareo afaka vonoina amizay. Mila atao an'izay mihitsy lay be le imagination antsika. Ah, tsy vitan'le miala fa atao fanaovana atao exemple pory. Za miteny anareo amizay mieritreritra zay olona ta miakatra eo ah tsy hangalatra pory tsony fa hi servir ny vahoaka. Madagascar mila miala mila miala miala ambanin'ny fe zay mihitsy ka reo reo occidentaux reo karana reo ne vazaha pory daholo ny nationalité reo foana re nanohana an'i Andry Rajoelina teo e hitantsika hoe tsy nanohana ny adintsika hatramin'izay ka reo koa afaka miala tay. Avereniko ireo karana ireo a dia nanohana an'i Andry Rajoelina ary tsy nanampy antsika vahoaka malagasy hatramin'izay. Jereo tsara fa ny tranon'ny vahoaka malagasy no nirodana tamin'iny alina iny fa tsisy tranon'ireo karana ireo na ohatr'izany. Ireo karana ireo a no tsy nanome tsy tsy nanome vola an'i Andry Rajoelina no tiako tenenina. Mbola mahatonga anazy nividanana arme nividanana an'izao rehetra rehetra izao fa izao Tsika malagasy ny solidarité antsika malagasy tsirairay aby a no mahatonga an'ity andro androany ity. Encercler ny ambassade. Aza misy anana fa tonga dia asivy négociation hoe avoaho tao le Andry Rajoelina. Eh misy dalo mihitsy ka nisy efa niteneniko anareo zay hoe le misy dalo ao anatin'io gendarme io. Fa tsy gendarme pory fotsiny io. Non mais c'est un lâche hein. C'est un lâche. Misy dalo ao anatin'io gendarme io fa tsy gendarme pory fotsiny io. Avereniko hoe misy dalo ao anatin'io gendarme io fa tsy gendarme pory. Afaka vonoinareo. Afaka atao manine maniny, ataovy manine maniny daroy pory any amin'izay. Za aloha no miteny anareo a, tsisy le manana basy, io munition io efa ho tsisy tsony koa e. Efa efa une semaine izy zay no nanao an'izay. Aleo areo vonoina amin'izay olona. Za no niteny anareo se nandoro ny volon-janako, se nana raha zahako zany natao an'izany ny fianakaviako manine maniny a. Tena tonga de hoe manine maniny fa to nitrongiako hatrany amin'ny rehetrarehetra any. Ny de ny de fianakaviako a. Reny za reny zaza sy olona nilatsaka rehetrarehetra. zazakely, olona nilatsaka rehetra rehetra tamin'ny nataon'le Andry Rajoelina. Le vente de mort fianakaviako. C'est à dire que tsika fihavanana tsika malagasy. Ny fianakaviantsika no nikitihany teo de tsy maintsy atao averina any aminy ny zavatra ratsy nataony. Reo polisy reo tsy maintsy sy reo gendarme reo mbola miaraka aminy reo a de trongoy any amin'ny tranony any. Avereno ohatry ny 25 io. Avereno ohatry ny 25 io. Le bomba éclate iny sy ny vavany iny. Akapoipory any am-bavany any amizay le vavaporiny nandehandeha le tapak'olona kely iny. Taovy manine maniny amizay. Hindina ao any izy. Le nandoro volo n'olona poriny koa aza asiana sommation. Ze nana ze ni arrêté an'i Jaka sy ni arrêté an'i Michael aza tena hitanareo. Alefaso any. Alefaso any. Ndry ndry Iridre ny fianakaviana Iridre sy ny tariny reo e. Ny Axian e. Ah fournisseur ny anareo e. Ndry ndry le Akbar Ali reo karanareo daholo e. Reo mpanakarena indrindra eo amin'ny Madagascar e. 80% ny entreprise entreprise vazaha no mihinana ny malagasy, mihinana ny harena amin'ny malagasy. 800 milliards d'euros. no harena afaka trandrahanao amin'ny tanintsika ao par an par an avereniko aminareo hoe 800 milliards d'euros tsika malagasy tsisy mihina tsisy tsy manana na électricité na eau nefa izay fotsiny nangatahantsika dia nataon'ny zareo mban'ny amany ohatra ao reo anisan'ny complice pory a satria tsy nihetsika nijery pory fotsiny il faut dire ce qu'il faut a j'ai pas vu de financement de là-bas ny financement hitako a de ny fifanampiantsika malagasy tsirairay aby tsika malagasy no manao kotikota ny diaspora no manao kotikota ny ny eh tsika tsirairay avy ny olona ny olona tsotra tsirairay avy no nanao kotikota donc a reo tsisy nijery reo de tadidio koa zay le manankarena be za tsy miteny hoe ny karana rehetrarehetra za miteny hoe le manankarena be efa misy ny liste ny anarany eo ah tokony taria taritina amin'ny arabe vao tratra le bombe iny taritina mihitsiny ka taritina mihitsiny j'ai l'adresse du karana Galib plus numéro plus WhatsApp dans la dans la prochaine demi-heure merci alefaso eo groupe Basanina koa ve zay efa hoe manankarena be rehetrarehetra de nanampy an'le Rajoelina daholo a reo be vola rehetrarehetra reo matoa tsy tafavoaka mihitsy ary sarotra amin'ny adintsika amin'izao a de reo be vola rehetrarehetra reo miaraka aminy daholo fa rehefa rehefa tsy miaraka aminy intsony reo a tsisy tsy afaka nanao ininona mihitsy le Rajoelina pory reo voavidim-bola rehetrarehetra reo a mbola vola avy any amin'ireny mbola vola ny avy any amin'ny impérialiste mpananjanaka pory e donc zay olona rehetrarehetra na ireo mpanankarena be reo za tsy miteny hoe ny karana rehetrarehetra tonga de teneniko hoe tsy ny karana rehetrarehetra fa le manam-bola be le hitanareo le manana groupe ngeza be sy ny tariny reny reny efa eo amin'ny anona efa nataoko liste ny anarany letsy e ao anatin'ny anona efa misy liste mihitsy ny reo mpanankarena mpampimapina ny aman'ny malagasy e fa tsy anona ny ridre ny anona efa eo anatin'ny liste efa any ambany any de jereo zay zao ny ato Capsat fa les gendarmes aza fa nanaiky any Capsat ce soir hanafika aza fa Hanafika an'i Capsat hono le gendarme andro any hariva. Eh! Zay no teneniko anareo hoe mila miaro ny namantsika isika dia mila mifampiaro amin'izay fa tsika nefa ny militaire efa miaraka amintsika dia ny gendarme kely satria ireo aza manana manana basy ihany dia mbola hizesta mbola manao adin'ny olona mitsipaka fa tokony haripaka. Avereko manao adin'ny olona mitsipaka dia tokony haripaka. Reo a andeha hamono olona be dia be zany izy ao amin'ny Capsat eo amin'izao. Dia anjaran'ny nareo militaire dia nareo manao an'ireo ampiana-nemany an'ireo, ireo gendarme ireo. Ah, mitady hanafika an'ilay Capsat ny dia eh mitady hanafika ny Capsat ny gendarme andro any hariva dia teneno hoe asivo ny barrage. Hitanareo? Zareo miala zareo miala ary amin'ny anona ary ny fianakaviany tsisy olona tsony ao amin'ny fort du chêne ny fianakaviany tsisy olona tsony tsisy any tsisy olona tsony anjarantsika amin'izay anjarantsika amin'izay no sady mifampiaro amin'izay anjarantsika entana-tsika efa nanao pilisy milisy militante a milisy civil civil miaraka foana antsika hatramin'izay anjarantsika amin'izay a no mifampiaro rehefa midina any reny ka andeha any miakatra makany Andohalo e Reny ne ka any amin'ny anona e, fort du chêne midy tsy maintsy hoe midina eo attend Antemoro eo, bloqueo pour eo. Ataovy manne manne, organisez vous, ny bandiny Ambanidia, bandiny Ambohipo, bandiny retraretra, bloqueo amizay, ny olona any any Ivato bloqueo, organisez vous. Organisez-vous, basiny zany tsy miteny rehefa accord accord rangaha. Zay mihitsy tsy miteny hoe rehefa accord accord fa izy manana basy olona tsika olona firy zao. Tsika efa miaraka amin'ny armée de rehefa ny armée miaraka amintsika de mahaiza mitsangana amin'izay. Mahaiza mitsangana. Fa reo gendarme reo aloha de efa teneniko anareo hoe aiza ny point faible ny any amin'ny fiandra vady aman-janany ny point faible an'ireo. Reo a rehefa mikitikitika amin'ny vady aman-janany a de je vous dis a a anjaranareo no mieritreritra any amin'ny trano lavaka misy ny tranony any a andehano. Reo a tsy maintsy hoe hiala ao anatin'ny forny ao. Fa ndray à un moment donné tsy maintsy eritreritra hoe anona fa bloqué eo pory. Zay vao mahita ana zao hoe zao hoe tsika rehetrarehetra hitantsika hoe ny armée efa miaraka amintsika. Tsika rehetrarehetra manana trano daholo tsy maintsy hoe handalo eo alohan'ny tranontsika ireo. Reo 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 polisy militaire reo. Manafana menaka. Manafana rano mangotraka. Ampangotrao ny rano dia atsipasopory any aminy any. Ampa ze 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 arme hitanao rehetrarehetra dia ataovy. Voilà. Ampangotrao ny rano dia atsipaso any ambana. Reo a rehefa tena totofana efa tena atao mihinan'ny maniny anina. Entoureo. Rehefa manao manifestation amin'izay a rehefa ana dia misy ary a misy vahoaka ary amin'ny sisy aty amin'ny aloha aty dia misy vahoaka ary ariana ary dia bloquena, entourena. Fa tsy manao an'io manifestation hoe zay miara-miainga eto daholo dia miaraka mari. Non. Entourena. Encerclena. Mila omena lesona daholo. Tsy maintsy zay e. Raha zany hoe tsy hanina mihitsy e. Mila lesona mihitsy. Fa reo zany a andeha hanafika ny Capsat androany. Dia tadidio a fa tsika vahoaka malagasy mbola betsaka anao ireo. Tsika koa manana basy dia afaka ampiasana amin'izay. A! Tsika manana ny retraretra koa dia afaka ampiasaina amin'izay. Ohatra hoe ataovy ohatry ny an'ny fomba ny Ambohipo e. Ny Ambohipo tonga dia mandeha dia papa, pon pon, gang gang, lucky luck. Tu vois? Tsy afaka mijery live aloha za ry Cynthia fa mbola ety an-kianja fa tsy heno le feo mitabataba be. Eny e, ok. Donc, courage be nareo a. Moi, je suis allée aussi manifester. Ça va, bisous be.